Aleloia, faly miarahaba anao indray izay eto amin'ny Fiangonana Christ Embassy Madagasikara amin'ity alakamisy faha-7 ny volana aogositra ity. Am-pitiavana indray no izarainay anao ny Rapsodin'ny Famarinana androany, izay mitondra lohahevitra hoe manova fiainana ny filazantsara. Tena Andriamanitra izay jerentsika dia ao amin'ny Romana toko voalohany andininy faha-16 izay mivaky toy izao hoe: Fa tsy menatra filazantsara aho, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ho fanazavalelan'Andriamanitra Pasteur Chris hoe rehefa toriana ny filazantsara an'i Jesosy Kristy ka tena mino ny olona dia mitondra fiovana eo amin'ny fiainany izany. Raha ohatra ka mandray ny filazantsara ny olona na ny iray dia mifarana hatreo ny fiainan-ditra. Na izany aza misy ny fanovana sy fanavaozana ny saina tsy maintsy atao. Toy izany koa ny olona mpangalatra rehefa nandray an'i Jesosy Kristy, hiova iny olona iny. Hoy ny Efesiana toko faha-4 andininy faha-28 dia mivaky toy izao hoe, Aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony fa aleo hikely aina ka hiasa tsara amin'ny tanany mba hisy homena izay tsy manana. Toy izany koa, raha nisy vehivavy mpivaro-tena taloha, fa ankehitriny izy nateraka indray, dia lasa tempolin'ny Fanahy Masina ny vatany. Izany hoe tsy afaka manohy izay fiainana izany intsony izy satria Andriamanitra izy ankehitriny. Ka tsy maintsy manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny vatany sy amin'ny fanahiny izy. Tsy maintsy mitady asa mendrika izy, araka ny voavakintsika teo amin'ny Efesiana toko faha-4. Andininy faha-28 teo hoe tsy maintsy miasa tsara amin'ny tanana izy fa tsy mety ny fijangajangana. Ankoatra izany, ny olona toy izany dia tsy maintsy ampatsahivina izay zavatra nitranga tamin'ny nanolorany ny fiainana ho an'i Kristy. Nosasana izy sy nohamasinina ary nohamarinina tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo sy amin'ny fanahin'Andriamanitra izy ireo. Ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina andininy faha-11. Izany no maha zava-dehibe ny fitoriana ny filazantsara marina. Mamoaka ny olona hiala ao amin'ny maizina ho amin'ny mazava, ho amin'ny fahafahana ny zanak'Andriamanitra. Manova olona izany. Mampitatra azy ireo, manafaka azy ireo. Noho izany, mila ampahatsiahivina mandrakariva izy ireo ny amin'izany ary ampianarina sy entanina handalina ny Tenin'Andriamanitra ho azy ary hihaino ny hafatra izay ampahafantarina, hampahafantatra bebe kokoa, hanazava ary hampianatra ny fanahy momba ny fahamarinana sy ny fiainana vaovao ao amin'i Kristy. Aleloia. Aleloia. Mino fa mazava tsara aminao ny tian'ny lehilahin'Andriamanitra ho ampitaina amintsika tamin'ny tenin'Andriamanitra iny. Amin'izao fotoana izao ary raha resy lahatra ela amin'izany ianao dia manasa anao za hanao an'izao vavaka izao. Za hilaza dia ianao hamerina azy ampandresen-dahatra. Ray malala o, misaotra noho ny herin'ny filazantsara izay manova fiainana sy manafaka olona maro amin'ny aizina. Ho amin'ny fahazavanao mahagaga. Rehefa maro ny mandre ny teninao anio, dia miorina amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahalalana ao amin'ny fanahy izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao aho dia mitsodrano anao aho. Mandehana amin'ny tontolo andro feno voninahitra sy fitahian'Andriamanitra dia tahian'Andriamanitra tompoko.